Ampidianako ke ino zegny raha tany raha nitsakarainao tamle olo niantoko anao tsy nety naboakany anao io, ino zegny? Fitiavagna ilaiko ndraiky fotoana. Izy manambady agny, izy tsy afaka mandry aminao ake ka tsy par weekend fogna anao mijedigny manokana ake anao. Ke anao tsy mizaha tsy haiko lehilahy fotoagna io zegny mi-remplace izy io. Anao boka bokona anao vola anazy anao tsy afaka mipetraky lala agnatin'ny tragno ifeny. Matsagna masera ah. Eh, za ndraiky marafa avy nohaniny tsy hainy izy avy tsy faranao lafa. Io tsy hay. Amin'ny fomba ino lala tsy mi-comprendre fa tsy mahay zegny. Non, raha io mifody fô kôfa sasanao zegny izy io lasa azonao. Anao zegny. Yo la famille, yo ray aman-dreny, zoky, zandry, rahalahy, ranabavy jiaby ato amin'ny Rex TV podcast miaraka amin'ny mon frère Capitaine Lankamby ndraiky Masera Tsaiky Mahola. Karakory anareo? Ça va. Ça va anareo? Bon, za fa ni-invité anao taloha mon frère fa ampody ni-invité-ko ndraiky anao fôtony za mbo tsy afa-po tamin'ny koragnantsika taloha igny. Fa izy fo naharaka antsika amin'ny Tsaiky Mahola niany ty quoi. Ya. Bon, raha andeha koragnintsika eto avy eo. Maro zay koragna mandeha agnatin'ny réseaux sociaux, surtout zay mikasiky contenu-nareo zegny. Ya, contenu-nareo maro olo mivolagna hoe vetaveta aminareo, maro olo mivolagna hoe fa anareo sa lany aignitra, maro olo mivolagna hoe nareo mandroboka jeune contenu créer-nareo fôtony nareo olo hoe koragna lely, koragna resaka lava tête, tout ça. Ke ni-inviteko anareo niany zegny, antsika andeha makafaka raha zegny. Azonao? Ya. Avô raha ataontsika eto tsisy idiran'ny interview zegny. Tsisy idiran'ny interview, avô tsisy idiran'ny journalisme raha ataontsika eto fa talk show raha ataontsika eto, isaka li olo zay libre mampiasa dialecte-nany, isaka olo zay libre mampiasa idéologie-nany. Bon, ke question-nakahy zegny par rapport amin'ny koragna zay zegny, aminareo, anareo roe zegny fôtony genre ny contenu créer-nareo zegny mitovitovy zegny hitako. Ya. Ke maro zegny olo mitrehitrehitra zegny, tsy hoe mitrehitrehitra fa magnano koragna zegny agnatin'ny compte i commentaire anareo fa anareo noho ny hoe génération faharoa baka e, génération faharoa baka de olo zegny mi-accuser, asa mi-accuser sa mi-pointer doigt aminareo hoe fa i noho ny fiainagna faharoa baka zao ty, noho ny tanora jiaby faharoa baka zao ty, mbola anareo koa zegny, ya, mbola anareo koa zegny mandeha mandrobo magnano contenu karaha io koa zegny, misariky reo zegny mandeha magnano raha tsy manjary. Ino le raha tsy manjary zegny? Eto resaka hoe anareo karaha ataon'ny Lakamby zegny magnano contenu zegny mivolagna lely, fory, nono fory, tout ça. I Tsaiky Mahola amizay ao koa zegny resaka hoe magnaboaka vody, magnano TikTok, tout ça zegny amin'ny contenu-nao. Ke ino raha azonao ambara zegny Tsaiky Mahola par rapport amin'ny raha zay zegny? Raha azoko ambara amin'izegny, tsy haiko hoe le hoe mandroboka tanora karaha hitako tsisy idirany satria maro be tanora magnano n'importe quoi fa izy tsy mibanjina amin'ny resaka réseaux sociaux, tsy miboaka amin'ny Facebook zegny. Maro magnano raha grave plus que le nataoko zegny. Ohatra exemple. Ary maro koa zegny na vazaha na ino nefa ndraiky mahagaga za maro be gasy mipartage mankafy azy. Fa rehefa hoe gasy zegny magnano azy hitako hoe kiritian-jare be zay. De hita aminahy aloha satria za zegny tsy mampianatra hoe magnanaova raha tsy manjary ato magnanaova raha karaha za ty andre. Fa juste hoe mba mankafy fiainana zegny de mba magnano raha metimety fa tsy midika hoe araha izy ty e. Fa ty ny tsara anao. Fa izy zegny amina tanora vahizo, izy ka na tsy ampianarinao zegny izy io ka fa mety aminazy izy ataony satria olo samby misafidinazy. Ohatrany raha karazan-draha magnano zay fa tsisy idiriko hoe mandroboka tanora amle raha, tsisy idiriko satria maro agny magnano raha n'importe quoi, magnano misy miasa magnano vidéo misaoman'olo, magnino mampiasa olo agny, maro be maro be mihitsy. Nefa ze zegny amin'ny indrindra za malôha juste hoe sexy zegny amin'ny Facebook. Raha magnano zegny raha ataoko. Fa tsy hitako zegny hoe ino zegny le hoe mandroboka tanora amle izy tsy hitako feky. Fa anao tsy mivarotro ndraiky anao io? Ehe, tsy mivarotro e. Tsy mivarotro. Anao mividy? Non, tsao fo baka. Tsy mivarotro an? Non, non. Juste pour plaisir fa de mankafy fiainana. Ohatran'izay. Hello everybody, ha, tsika ndeha volan-draha. Ho an'izay olo mivolagna le raha ataoko tsy manjary boka fa diso edy izy. Io zegny azao moa tsy milely amintsika. Voalohany zay. Le raha ataoko zegny manjary. Fa. Anao koa mbola tsy milely azo magnaraka zegny fô, satria za zegny raha vao tsapantsika zegny à chaque fois za magnano vidéo, vidéo ty tsy natokana ho an'ny zaza moins de 20 ans, nataoko 18 ans izy taloha fa nampakariko 20 ans igny zegny, satria mbola mangalangalatra 18 ato, fa le 20 ans et plus zegny agny zegny avanao fa libre milely, tsisy olo tsy milely zegny, atsika jiaby mizaha zao milely aby jiaby karaha zegny. Pourquoi amizay zegny atsika zegny tsy mba misy zegny fagnanaovagna raha ty, karakory moa ny azy ty mba hahatsaratsara izy? Ah, izy io ne misy mampisaraka tokantragnon'olo, volaniko zegny tsy fahaizagna milely fogna an, raha karaha regny. De izy amizay zegny, zay zegny antom-pisiako zegny, magnazava le raha tsy mazava ho an'izay olo mankafy azy. Zay olo concerné zegny. Misy olo concerné fa tsy mankafy, olo mitatatatako ny concerné aby jiaby, fa zao tsy concerné ny resaka lely, olo jiaby concerné ny zo, fa le olo mankafy zay fa volaniko, atsika jiaby mankafy, concerné ny lely, fa misy sasany zegny le fomba firesahana karaha zay zegny tsy tiany izy zany, zay mody miresaka ambadika ery, fa atsika jiaby concerné, fa ho an'izay mankafy avy amin'ny za miresaka zegny de ampianarigny raha karaha zegny. Fa ho anao zegny managna zanaka, anao zegny premier responsable amy zanakanao, donc zegny izy koa fa hitanao zegny zanakanao zegny, fehezo tsara izy, satria raha jiaby zegny mety ho hitanao io ne teknôlôjia ambarako anao maro raha entiny zo. Anao koa tsy mahay mampiasa teknôlôjia, na tsy resaka lely ato, fa mety ho maro fo raha handroboka zanakanao amy teknôlôjia, fivoaran'ny teknôlôjia. Donc anao zegny mila fehezinao zanakanao, fehezinao, na tsy resaka lely amy Facebook zahay, zanakanao zegny koa libérenao loatra amy teknôlôjia, tsy hainy mampiasa izy, roboka fô io. Donc zegny za mivolagna eto zegny, tsy zahay nandroboka zanakanao, fa zanakanao robaka, afa roboka avy agny zegny mandeha magnaraka raha ataonay ty karaha zegny. Tsy zahay mandroboka le olo jeune, fa jeune roboka zegny zay, nefa roboka tamy taogno firy atsika, fa roboka atsika karaha zegny, ndray teregny zegny zahay nandrobaka azy, tsy zegny. Fa maro koa ny olo, misy pasteur maro koa anao zegny, misy olo zegny manamboninahitra zegny mankafy miditra amin'ny MP, fa izy tsy mivolagna, tsy miboaka amin'ny commentaire karaha zegny, fa izy mila ampianarigny izy raha karaha zay zegny, fa zay zegny tsy mandroboka karaha zegny. Ke est ce que anareo roe zao ty ya mahatonga koragnan'olo jiaby mandeha agnatin'ny Facebook momba anareo io? Est ce que hoe technologie io zay, technologie tiako volagnina eto zegny i réseaux sociaux ndraiky téléphone io, est ce que nampiasainareo araka tokony izy zay zo mahatonga olo jiaby mivolagna io, fa sady tsy nampiasainareo araka tokony izy amizegny fomba fipropagenareo le idéologie nareo roe? Izy bokany réseaux sociaux ma tsy natokana ho an'olo, tsy natokana ho an'olo araiky, fa ho an'olo jiaby. Donc afaka magnano zay raha mety aminao anao, zay safidinao le hitanao hoe mahafinaritra anao. Fa ny aminahy malôha tsy haiko na tamin'ny tokony ho izy, fa za nagnano am'le hoe mampamety anao zegny. Mampamety za zegny indrindra le hoe mampitsikitsiky e, ohatrohatran'zay, fa tsy haiko hoe karankôry ohatrohatr'zay. Fa anao agnatin'izao anao tsy mirôdy? Ehe, za ndraiky tsy mirôdy e. Anao tsy mirôdy. Ary za tsy mamaly MP zegny mihitsy, ary mety maro agnam'olo mahafantatra zay fa za tsy mamaly MP. Maro lalahy magnandefa message ohatrino miaraka aminao, tsy handeha hivarobodiny ataoko amy réseaux sociaux, fa juste hoe mankafy fiainana anahy. Za ka moa tsara vatagna, za tsisy tasitasy ninino amy vatagna zegny. Ke anao tamin'ny raha ya tamin'ny cas ndraiky anao tsary nisy fotoagna hoe ke anao zao ty hoe ny hoe niady ndraiky vadin'olo, fôtony zegny genre hoe exemple hoe vadiny isan'andro mizaha vidéo-nao fo isan'andro agnatin'ny tokantragnonao, tsary nisy fotoagna zegny anao nisy problème tamin'ny raha karaha zay tagnatin'ny? Ah, tsary misy, fa za be za bôka tsy mikoragna amin'olo feky zegny za. Efa izy publieko igny na za malagna mamaly commentaire. Efa igny de le mankafy, le partage, le mizahagna magnino, fa ke hoe andeha hagnantso za, hoe koragna aminahy na andeha million ino, tsy mitady lalahy za. Fa juste efa karaha io fô zegny nagnanaovako azy. Ary za tsy mitady vola amin'ny Facebook hoe raha ataoko io zegny tadiavam-bola, non. Juste plaisir fô nina am'le raha. De zay, hagnano za hagnano, tsy hagnano za tsy magnano, ary tsisy mpandroboka. Fô lefa fahafinaretagna anahy mihitsy zegny le hoe sexy zegny tiako be zegny. Depuis za mbola kely efa tia mangala sary amina silipo zegny za depuis za mbola kely. Mbola tsy nalaza ka zegny za ka olo mpagnaraka zaho, za efa tia mangala sary amy silipo à la maison, satria zegny za dila tia mipetraka araiky zegny za. De fa izy zegny mangala sorisorinahy zegny le magnano sexy, fa za amizao ndraiky efa niova, fa tsy karaha taloha ka. Fa tsy karaha taloha za. Fa anao zay proposendreo prix, fa anao tsary nagneky zegny? Tsary nagneky za. Ary mbola tsy henoko nisy olo mpagnaraka za amy Facebook ao nahazo za, mbola tsisy. Hoe nandeha nanjingy nidriky, mbola tsisy nahazo za na Ke mety mbo azo rô. Tsy possible. Azala. Tsy possible. Ah, ary zahay mbola mieritreritra andefa Tsy demande. possible. Bon, toroko zao. Ino izy teo? Resaka teknôlôjia. Ya, teknôlôjia. Za zegny voalohany resaka teknôlôjia zegny entiko amin'ny tsara ny anaovako azy satria zegny fahaizako question anao le fitondrasan'olo tsiaraikiraiky zegny téléphone sy ny teknôlôjia, tsy zay? Est-ce que nao nampiasainao araka tokony izy? Ninahy nampiasaiko amin'ny araka ny tokony ho izy. Fôtony maro raha haiko, raha ianarako satria teknôlôjia manko zany le monde réel iaignantsika fa natao en virtuel, azonao? Agny zegny misy fiangonagna agny, agny misy école, agny misy bureau, agny misy vente en ligne, agny misy salon de beauté, agny misy raha jiaby zegny hitanao amin'ny réseau, azonao? Donc zegny raha jiaby mipetraka eo, anjaranao zegny misafidy ny mety aminao. Karaha zegny. Karaha io koa ny fiaignantsika andavanandro koa ny hita taratra amin'ny réseau e. Antsika ato zegny misy olo ary zegny mpifoky jamala fô, ary zegny misy olo ataoko hoe mpangalatra vadin'olo fô amin'ny fiarahamonigna andavanandro. Karaha zegny koa amin'ny réseau. Donc zegny mila filtrenao tsara zegny zay zegny raha ohatra tianao ho fantatra zegny ny fomba fanaovagna azy. Zay amizay zegny mahatonga zahay zegny tsy mandroboka, zahay efa mipotiky ndraiky zahay tsy mandroboka génération volaniko. Anao fa roboka, anao tsy nahay nampiasa azy, zay fô no mahatonga anao roboka satria anao zegny agnatin'ny réseau maro raha manjary ianaragna agnatiny ao. Anao na hianatra lalàgna, misy école ny droit agnatiny ao, misy école de langue, misy zay raha tadiavinao. Anao zegny izy koa fa tsy le raha tsy mety aminao, anao tsy magnaraka zegny fa ato anao mandany fotoagna fianaragna. Za karaha zegny, za hitantsika zao, za zegny mianatra za amin'ny réseau, maro raha vitaiko agnatin'ny réseau, vitako. Donc zegny c'est pas la peine zegny andeha hagnarako le raha zegny tsy mi-intéressé za ary. Donc zegny miankigny aminao zegny mahatonga anao zegny ho very amin'ny fampiasagna ny réseau sy ny teknôlôjia. Mivoatra be teknôlôjia volaniko, tegna miroborobo. Fa anao zegny mila mahay zegny, ataonao akory zegny ampiasa izy, ny entinao amin'ny tsara mahakasiky le raha. Karaha zegny, na za zegny magnaraka, misy fotoagna zegny za kôfa leralera za zegny mila mianatra resaka sexe hely e. Bon, mizahazaha ndraiky vidéo nataoko igny mbôla magnano révision hely satria efa vita fianarako nataoko taty, efa andeha ambony fandriagna fa eto madamo ohatra de hagnano pratique hely, bon aleo andeha hizahagna capitaine igny fô ato misy fampianaragna amin'olo e, de atao amizay satria afa vita zegny lera nataoko taloha tary andeha hiditra amin'ny étape magnaraka. Zay zegny atao mampiasa izy fa tsy hoe anao zegny miroroka amle raha hitanao hanimba anao fô manao fotoaligny. Tsy karaha zegny. Amin'ny fotoagna nilanao azy, anao kaofa andeha hilely, midira amin'ny page teo anao mianatra hely, de alefanao. Karaha zegny. Azoko antoka anao zegny hahazo sirony anao, hahazo sirony vadinao amin'ny moment ny andeha anaovanao azy igny. Karaha zegny. Anao misy mpankafy anao. Ya. Tsy haiko mahola misy mpankafy izy. Ke raha anontaniako amizay zay, ino zegny le fiheveranareo zay koragnan'olo hoe fa anareo mandrobaka fomba fiheveranareo za raha zegny hoe ino zegny fomba fiheveranareo fa anareo zegny mandroboka olo nefa anareo tsy mahita raha zegny, tsy hitanareo am tegnanareo fa anareo mandroboka jeune, ka ino zay fiheveranareo olo mivolagna raha zegny aminareo? Indrindra malôha miresaka momba sexisme ataoko malôha tsy hitako hoe ino mandratra génération mandratra olo amle raha tsy hitako. Raha ohatra ndraiky le miteny ratsy na tena misy fotoana mamparikoriko miheno le raha. Fa za tsy miteny ratsy, juste sexy, tsy hitako zegny hoe ino le olagna amle raha, tsy hitako, karaha hitako tsy handroboka zegny feky fa izy boka fomba fijerin'olo samy hafa, misy ny mankafy, misy ny tsy mankafy, ho an'ilay tsy mankafy anao, izy mitady mot teny andeha rabena anao, fa Hampakivy anao andeha handroboka zegny. Hampakivy anao zegny fa ny aminah alôgna satria sexy zegny maro olo magnano azy fa juste hoe tsy tagnatin'ny réseaux Fa misy sasany zegny mety possible hoe mialogno le vatagnanao zegny, anao zegny afaka magnaboaka hatsaragnan'ny vatagnanao agnatin'ny contenu ataonao zegny, tsy haiko edy e, araka fiheveranao izy zegny hoe mialogno anao zegny le raha zegny mahatonga rô magnaboaka manity zegny. Ya, amina raha atao boka tsy maintsy misy magnano zegny, misy ny tia de tsy maintsy misy mi-critique karaha zao ohatran-draha magnano zegny, fa izy oa volaniko za tsy dia tia olo, za tsy tia miboaka na mandeha mi-boite na mandeha aiza, ninahy zegny karazany hoe facebook io zegny ao zegny efa nataoko hoe Fialamboly zegny. Fialamboly, ao vadiko, ao raha jiaby zegny, efa tafiditra aminy amoureux amizay zegny za, de raha jiaby ataoko zegny efa ao, Ao fô. taloha za vao novolagnin'ny papako tamizio satria za mandeha vanga lamba za aminjegny mandeha lafo vidy za fa tsy à Madagasikara, lamba andeha ataoko andeha ataoko aboakako am facebook fogna, de papako masiaka za masiaka za t'après papako vao leky izy, bon ataovy le raha mahafinaritra andre satria hitan'ny papako zegny za tsy de olo tia miboaka na magnano namagna antragno fogna, de papako amizay ni-retireny za, zay amizay tsy mikoragna am facebook, bloquer roa zay tsy hitany feky zegny fa tsy nahoany feky zegny za, de nambelany, fa le hoe miteny ratsy zegny fô zegny nagnanaragna za, za moa fa tsy mikoragna raha momba indrindra lely zegny za tsy mivôlagna zegny feky, za tsy mivôlagna zegny feky za. Ratsy marazy, ratsy marazy. Za malôha tsy. Tsy mety feky za tsy mivolagna zegny feky zegny za. Ke ino mahatonga tsy Zegny za amy mivolagna? Légende-na tsary misy teny ratsy zegny feky. Ke za koa magnontany, ratsy ma lely zegny? Lely zegny tsy ratsy. Tsy ratsy fa ohatrany Nino? Karaha Tsy ratsy zegny asika zegny rehefa teny gasy zegny atao tsy tsara, fa lely zegny vazaha lely zegny rapport tsy Direct haiko be ino. Boka teny lely Atsika zegny. boka ataontsika tsy tia, atsika tsy tia tenintsika, fa zegny tsara zegny. Hafahafa be zegny. Lakamby. Ah, za karakory somary adiniko question. Ampodiko ndraiky question anakahy to. Anao mamaly izy. De ke ino basy fiheveranao olo mivolagna fa anareo mandroboka rô jeune? Ah, zo manko zegny, chacun a son point de vue amin'ny raha jiaby atao, donc zegny misy raha ne mipetraka. Alaiko ohatra fa nataoko resaka ty zegny sisy ty sisy zegny fahatako izy io, misy olo mipetraka ary zegny mahita raha i nef azonao zay zegny fahitan'izy. Atsika tsisy bedy zegny, tsisy bedy, satria zegny izy koa zay zegny fahitanao zahay zegny hoe mandrobaka zay fahitanao azy, tsisy bedy, mety zay fahitanao azy, fa ny fahatako, fahitan'ny sasany azy ary le olo jiaby magnaraka ao tsy zegny magnamboatra, satria raha tsy hainy ny nampafantarigny izy. Ya, la vie, c'est l'étude, le raha iaignanao zegny fiaignana tiany fianaragna, tsy voatery raha zegny misy raha tokony atao amin'ny fiaignana nefa tsary misy fampianaragna zegny tsy ho hay karaha zegny. Fa anao zegny izy koa hoe hagnano mandroboka zahay zegny na soratinao feno commentaire ao, misy olo zegny mivôlagna zegny tsy mandroboka le tsy roboka aminazy, tsy robaka karaha zegny. Zay zegny fahitako izy. Fahitavanao izy. Ya. Mazava aminakahy tsara zay. Bon, koragna eto amizay zegny, nono zegny anareo zegny mitovitovy contenu amizay zegny, za hi-pose question. Hoe amintsika eto, amy fiaignana, ya. Izy io zegny, lehilahy ndraiky magnangy zegny, reo koa zegny fa nagnano resaka rapport io, ya. Samby mahasirony zo antsika jiaby. Fa ke nagnino zay toujours lehilahy fo zay obligé manondro vôla? Nem magnangy koa zegny afa-po izy tsy manondro vôla fa hita normal fo zay le raha. Za ndraiky malôha tsy tiako satria boka za tsy tiako za ndeha hiaragna anoloragna vôla, vita rapport za amegna vôla zegny tsy mety amina. Tsy tiako za atao izy zegny satria karaha lasa hafahafa be zegny. Ale zegny aminah ka miaraka mifankatia de après bon mifagnampy, fa le hoe juste hagnano rapport après rapport avegna amia vôla, za tsy mandray. Anao tsy mangala? Za tsy mangala satria midika zegny hoe fô varotaka aminazy zegny le vatagnanahy, misy tambiny zegny tsy mety aminahy. Tsy mety aminao Tsy mety aminahy. Ke misy baka magnano sasany mivolagna fa tsy mety aminakahy lely merci volagny. Koa za tsy mety aminakahy, de ino zegny le raha mifogno agnatin'le koragna io baka tsy mazava aminakahy aminazy. C'est normal izy tsy mety aminazy le bob merci, satria nagnino efa izy zegny le raha mety aminazy izy zegny karazany hoe tsy miaraka amin'olo araiky zegny izy. Tsy miaraka amin'olo araiky zegny izy. Hoe mety miaraka amin'olo maro zegny izy, efa izy zegny le fahafinaretana anazy, fitadiavam-bola anazy, exemple. Fô obligé ka ohatra antsika roa zao miaraka, anao tsy maintsy hagnampy za anao, bon misy raha tiako mividiko aminao ty zao e, tsy maintsy hifagnampy. Ary dorana lalahy mihitsy zegny hoe magnamia vola zay viavy, mampigâter zay. Fa le hoe miaraka ohatra antsika zao mifankahita niany antsika magnano tiô e, vola amezako anao, amezanao za, karaha hafahafa, tsy mety aminahy. Aleo antsika miaraka Tsy fagnajagna zegny aminao? Za malôha tsy haiko asa adala za aminjegny fa tsy mety aminahy malôha e, sérieux, tsy mety aminahy. Tsy alainao zegny vola? Za tegna ale za tsy magnano feky sitrany. Ale za ka miaraka amin'olo araiky, fitiavagna zegny. Fitiavagna fa tsy idirana intérêt na misy tambiny. Izay moka misy tambiny baka zegny, tsy gratuit ne raha zegny fa misy tambiny. Ale za mbola tsy azony igny za amin'igny izy amezany vola. Ale za mbola tsy azony igny, igny alaiko. Fa za fa magnano izy io vita, ty vola. Pardon, za tsy Ke mangala. Misy boka magnangy sasany mivolagna karaha ty magnangy anao mahatonga za magnontany edy fa tsy hoe ke za mivolagna zegny anao magnano zegny edy e. Hoe nahitavanao ty raha jiaby amignina akaty zao vola. Ty vola, fagneva ty vola. Vola fo nampiova fagnevanao amena io. Ya. Ke anao koa zay fa mila za. Dinia zay fa tsy maintsy mila magnaboaka vola koa zay anao. Fôtony raha jiaby ty zegny investissement. Ke izy aminao zegny, volanao nivanga raha jiaby amignanao fa volan'ny lehilahy? Nivanga raha aminahy malôha volanahy e. Lehilahy magnampy za efa olobe na edy. Zegny edy. Raha magnano zegny. Fa anao zay tsy magnaraka raiky hoe fa bon hoe anao zegny lehilahy zegny koa fa hoe lehilahy mitady anao, za tsy mivolagna edy hoe za tsy mivolagna ke anao magnano zegny. Ya. Fa izy koa zay fa lehilahy mitady anao zay noho anao hoe anao mahita hoe soranao tsara, ivatagnanao jiaby tsara, anao magnano kiraro tsara, igninao feno bijoux, dikan'izay midika hoe fa vola niboaka. Vola niboaka zay nampatsara raha jiaby aminao io zao ty. Dikan'izay zegny anao tsy mitady tambiny zo zegny. Tsy hoe za tsy mitady, fa tsy tokony ataona après rapport izy magnano azy. Tsy amin'igny zegny tokony. Tsy tokony igny izy agnamia azy, tsy tokony hoe bon ohatra. Tsy le condition ny rapport zegny. Tsy le condition ny rapport zegny andeha agnamezany vola za. Ohatra miaraka zay zerony capitaine Lakamby, bon hiaraka e, vita zegny le rapport-nay, ty vola e, karazany hoe nividigny baka zegny. Tsisy fitiavagna anie zegny, tsisy fitiavagna anie zegny, tsisy fitiavagna zegny. Igny anao afaka mandray vola koa fitiavagna madio. Ya, raha ohatra hoe efa niaraka tsy niany zay, tsy voa niany, igny za mandray vola amezany za. Fa igny niany rencontre nay niany zay niaraka nagnano rapport namezany vola za, avy eo bôka za tsy possible zingen'olo niany zegny za hagnano. Tsy possible zegny angatan'olo rapport niany zegny za hagnano. Ratsy ma zegny. Nagnino ma zegny? Tsy mety aminahy azafady. Ino ma problème anao zao koa dragueko na ino nety niany. Impossible Tsy tianao zegny le olo. Amin'ny fomba ino ma olo vitanao niany ho tianao, anao hisy sentiment aminazy? C'est possible. Non. Non. Non non. Bon, manohy le resaka question taloha sa? Ya, question taloha. Avereno hely anao magnano montage frère, avereno hely. Question io zegny hoe nagnino ma hoe atsika agnatin'ny fiarahamonigny ato ya koa fa zegny agnatin'ny ambesa nagnino ma atsika agnatin'ny fiarahamonigny ato koa zegny atsika zegny fa nagnano hoe niaraka zegny anao ndraiky magnangy igny ya toujours anao fa zegny obligé tsy maintsy magnamia vola zegny izy koa zegny anao afapo, fa nagnino ma magnangy koa zegny afapo izy tsy magnamia anao vola, tsy magnamia anao raha valera koa? Zo zegny. Nefa samby mahazo fafiny. Ia, samy mahazo fafiny ary surtout matetiky viavy mahazohazo fafiny aby koa, tsy ndraikindraiky. Za Satria boka koa fa ampirevenao tsara zegny mama io, ah izy koa fa mitiritra rano forinazy, tsy vita Lefy. Izy mahazo tsiro volako zegny. Ia, de za zegny mahita viavy zegny karazagna resaka hoe efa raharahan'ny eritreretigny hoe viavy zegny koa fa viavy. Avy tonga de mieritreritra zegny viavy hoe ah zahay anie mila gategny, zahay anie mila zao, afa zay zegny raha agnaty lôhany viavy azonao? Koa viavy zegny zay zegny eritreretiny nefa tsy tokony ho zegny. Anao zegny koa mbô nahazo fafiny mba maneteza anao zegny magname le mbô mba sahaza anle raha fa na fiasanay nampizoiranao nampitirikitry ranoranonao. Jômbilo baka anao ka fa nagnano Non, c'est pas ça, jômbilo zegny anie, anao koa jômbilo, anao tsy miasa an. Tsy miasa anao zegny fa io fô raha andeha ataonao, tsy raha karaha zegny, za zegny miasa, za misy vôla idiram-bôla par mois, fa mba remerciement zegny anao zegny nahazo fafiny zegny tam lera nataontsika, ah ty chérie eh tegna merci fô afapo za, tegna hoe tafiditra am septième ciel mitsy za, karaha zay zegny atao, iny zegny mety, afa maromaro amin'andro iainantsika zegny am takatra fivoaragna amzao ndraiky efa maro viavy mahatsapa karaha zay zegny, Afapo izy magnamia. Afapo izy, hoe mba fa mahatsapa na tsy magnamia eo noho eo fa. Anao mandeha agny magnaraka zegny mba izy ndraiky magnano gotigoter raha karakaraha zegny voan'ny viavy sasany fa ny sasany zegny tsy haiko na be prestige na ino na izy mankafy tsy asehony anao feky hoe izy zegny mba nahazo fafiny. Ino boka raha tiako volagnina zegny anie. Na izy afapo am raha tsy aboakany am tsy asehony satria izy volako zegny magnano ty geste izy tsy asehony anao na izy afapo zegny tsy asehony anao zegny izy karaha zegny nefa tsy zay tokony ho izy anao zegny koa tegna tianao vadinao aseho azy zegny hoe nilamigny raha natao nataony mba mi-encourager azy hagnano am magnaraka. Ohatran atsika zao zegny magnano, atsika magnano zegny na nagnano nitady tous les moyens zegny, tous les moyens possibles zegny za, nitady tous les moyens possibles za nitady le raha hampizoira anao, hitsabo raha hagnampiditra anao septième ciel. Anao zegny kôfa hiaraka amin'olo, raha volagninao voalohany aminazy zegny, am tany karaha zao karaha zao zegny tegna mahafinaritra za, igny zegny mba malakilaky zegny vita mission. Satria zay zegny hitady aiza zegny point d'excitation nao zegny, hitadiavinay, ia, tsy hitadiavina, za vadiko e, am tany karaha zao tegna tiako e, za koa fikitihinao karaha zao, ah tsy ta, tsy dingo, zay amin'igny zegny efa tsy io sahiragna azonao, satria ny tanjogna anie kôfa milely, anao zegny mila gagnant gagnant azonao, ia, 50-50 azonao, za zegny mahazo fahafaham-po, anao mahazo fahafaham-po, za zegny raha tegna mampalahelo za zany kôfa milely viavy. Viavy leleko zegny tsy afapo izy. Malahelo marina. Malahelo. Aleo zegny ninahy zegny tsy latsaka, toy zay zegny ninahy tsy vita, la za tsy milely azy par rapport amin'ny viavy zegny ny leleko izy tsy afapo. Tegna regniky ze tsy ao feky za, tsy à l'aise feky za. Karaha zay. Ny tanjoko zegny kôfa magnano zegny amezana fahafaham-po mama ary anao mahazo fahafaham-po, igny amizay zegny tranquille tsara. Igny zegny tsy fagnadigno amin'ny fiarahagna. Karaha zay. Soko anao zegny atao tsôfotsôfo maiky fô ry. Lasa amizay anao tsy afapo anao na anao tsy ho tia izy après. Karaha zay zegny. Izy io zegny efa maromaro zegny le mipody ndraiky amin'ny sujet ntsika io. Ny tegna tokony ho izy, anao ko mbo afapo zegny na anao tsy hagname vôla fa mba hoe teneno hoe nilamigny raha natao na shiro. Karaha zegny. Fa le viavy zegny mieritreritra izy princesse de tsy mendrika hagname vôla lehilahy. Ary zay mihitsy le mentalité zegny kôfa magname vôla lehilahy zegny egal mitarimy jombilo. Tsy raha karaha zegny. Tsy karaha zegny zo. Anao zegny koa mitady vôla, anao samy mitady vôla, afaka mifagnampy am fiainana. Kôry zay tsy haiko mahola. D'accord anao am raha volagniny zay. Non, raha vady ndraiky anie sy marigny zegny e, fa raha lalahy mandalo ehe tsy Ary anao zegny possible. Tsy makorely zegny anao zegny, nefa zegny ny lehilahy zegny mandalo karaha ty zegny iarahanao, mety aminao raha karaha zegny? Za boka tsy hiaraka am lalahy Karaha mandalo zay. zay. Dikan'izay zegny kô anao kôfa miaraka amin'olo égal vadinao. Sa anao zegny miaraka amin'olo tsy vadinao? An? Maro samihafa baka izy raha ohatra fa vady zegny, bon, andre roa tragno araiky miraha, donc ok, c'est normal, fa raha ohatra hoe juste fiarahana mielankelagna fogna zegny. Anao zegny mi-accepter raha karaha zegny, fiarahana mielankelagna fô? Na anao zegny, bon. Andre lalahy boka misy magnano action karaha anjegny. Fa karaha misy ça va mihitsy io, fa ça va mihitsy. Ia, za sur Andre place lalahy nazy. boka misy magnano karazan-draha magnano zegny. Zay koa na amina zay viavy rehefa miaraka amina lalahy, tianay zegny vadinay mandriky zay, fa andre lalahy mihitsy azon'andre zay tsy raharahian'andre. An? Rehefa azon'andre zay de efa tsy Anao boka nivolagna raharahian'andre hoe zay. Izy koa fa le olo vady volagninao, le olo atao vady tsy magnino volagninao na hoe mba mifagnampy Ia, fa satria tsy le olo vady. iarahagna niany. Dikan'izay zegny anao zegny efa mieritreritra hoe le olo iarahako niany ty zegny ty tsy ho vadiko fô aleo iarahagna fô. Non, tsy maintsy alaigny onogno malôha. Ah. Mbola tsy miaro fa tsy maintsy alaigny onogno tsara be malôha izy. Kefa manondro Zahagna anao ake amin'igny. zegny izy. Kefa manondro anao mangala onogno sa tsendriky manondro? Eh, mbola tsy manondro e, tsy Amin'ny possible fomba ahoana bôka. zegny angalanao onogno le olo ty zegny mety? Aha, réaction nazy raha ataony andavanandra karakôry, est-ce que izy ampijalegny ty magneky ve? Filifilegna, bofobofo, Ah ouais. atao magnano igny. Ny famantarana lehilahy tegna vognona aminao zegny karakôry? An? Azavaiko bôka. Karaha iny mihitsy mampatsara raha ataontsika edy e. Karaha iny, Afantariko alifasa, alifasa. lalahy araiky tegna vognona aminahy malôngany, izy mi-accepter qui je suis. Raha jiaby ataoko zegny ninino maharaka za zegny izy. Avelany za foye telephone-nazy jiaby, raha jiaby volako zegny arahana azonao. Agnatin'ny firy taogno zegny koa, firy mois zegny, firy taogno zegny condition-nao karaha zegny? Voalohany za zegny, za zegny Condition-na vitako misy zegny taogno anie. araiky. Anao magnano sexy de ah, tu es belle volaniko. Anao zegny magnano ah, tu es belle. Anao zegny anao tu es belle. Satria za zegny te hahazo anao zegny amesiko moral karaha zegny anao. De efa mieritreritra anao zegny tiako anao amizay. Non, za ndraiky koa mafy loaka, tsy possible za gneky zegny e. Ah, io zegny Haiko hoe fogna e. Za fa bon, hoe zay zegny izy hoe tiako zao fantatra. aiziko azy. Zay zegny I olo ty tiako- manampitiavagna za, eky olo ty juste tahazo za fa i olo ty za mihitsy ma-comprendre zegny. Haiko Bon, mihitsy zay zegny. zegny tiako ho fantatra hoe lehilahy zegny karakôry zegny ahafantaranao hoe Satria lalahy lehilahy ty- mandregny zegny jamais izy volagna raha tsy manjary, tsy maintsy mivolagna raha tsara fogna izy, jamais nagnasanao. Voilà, Donc, justement. eh, za mihitsy Ny olo magnaeky jiaby mihitsy zegny kôfa mandinika azy. manjegny milaza hoe ah, anao tsara, tsy maintsy karaha zegny fô jiaby. Anao tiako, za maty aminao, anao Ny zegny ao. ahafantaranao hoe le tegna tianao amizay Za zegny. fô mahay azy secret-na manokana. Ah bon, tsy mety. Secret-na Tohizo, tohizo manokana. anao fa avy anao. Anao mahay izy Za e. fô mahay azy. Ia. Fa za tsy mila agnanaovagna lehilahy mama za tiako, za maty aminao, masonà mijelagna aby mizaha azy. Satria isan'andro za maregny fitiavagna zegny, olo manjegny za isan'andro. Donc fa tsy mataitry za zegny. Olo ka tia za, action lifasa. Ke za amizay boka, za Anao mivola zegny. Non, tsy resaka vola fa resaka hoe temps-nazy, raha jiaby ataony, mahafoy toeragna aminao ohatra izy miasa, reraka za zegny mbô ataoko hoe mba misy fotoana izy mizaha anao, appel zegny tsy mila anao magnamia idée azy hoe mila magnantso magnandefa message, tokony tsapany mihitsy zegny. Rappel, message ino, teny mamy ino, amin'ny lohany anao tafiditra amin'izay izy ka mandany fotoana aminao Andraso, izy. andraso, misy viavy anie. Ohatrany hoe andre viavy zegny volaniko. Tsy mitovy zegny condition zegny na hoe le raha mahafaly zegny agnatin'ny fiarahana. Asa azonao. Ndraikindraiky zegny ninao zegny, anao zegny asa hoe tsy maintsy antsovigny anao isan'andro ohatra. Ny sasany ndraiky tsy zegny. Ndraikindraiky zegny le raha zegny vitany ngiahy fa tsy tsapa ndraiky zay zegny zavatra le raha tegna tianao zegny agnatin'ny Misy sasany fiarahana. amindreo koa zay rô kôkaka inao isaka teteky rô mahinihiny. Ya, Izy misy ka karaha tiany zegny. izy tsy mahinihiny igny zegny Hein? izy antsovigny matetiky zegny tsy Andefasagna mahinihiny. message mahinihiny. Eh, tsy mahinihiny. Za mbola vadiko tiako na par minute izy mikoragna aminahy satria bôka za kafa miaraka manambady zegny za keranahy tokana. Olo tiako tokana. Izy amindrako raha jiaby amy vatagna misarika zay hoe za ve mahay mizaha olo hafa zegny. Anao koa fa Raha tia karaha magnano zay zegny. Za tsy zegny. kafa tia karahan'zegny. Donc tiako antsoviny za na par minute na manakôry zegny zaho na za aby na andeha magnariky izy hiasa na andeha izy tiako mbola magnaraka izy fô za. Fa anao zay tsy araiky hoe fa isaka kaka igny aby koa anao miova mahinihiny. Za tsy mahinihiny zegny Fa nikaiky koa ty ato e. Ehe, igny ndraiky kan'igny le magnano igny mety mbola misy ambadiky zany na par intérêt fiarahagna zegny akagny. Mety misy raha karazan-draha magnano zegny. Fa misy viavy tsy zegny tadiaviny raha tia azy anao agnanaovagna shopping, vagnagna perruque, vagnagna ino, zao. Ny aminahy ndraiky tsy dia zegny tegna fitiavagna fa le fotoana anao important aminazy tegna hoe managna namagna anao managna azy. Izy maro ny raha tsy vitan'ny vola e, magnano za rô za mila fitiavagna, raha vola. Mety tsy tafakatra tamin'ny septième siècle zegny za, fa mba eo eo fa za misy question amizay boka saraiky fo aminao zao ty koa misy matoela zao ty, milliardaire zegny ny propose hiaraka i raha volaniko hoe tonga ny relation sérieuse, ndraiky misy tsy haiko lehilahy zegny bikabikanany, mety aminao ay amizegny idiranao? Est ce que hoe anao hidrika amin'ny matoela misy vola igny, mahavita raha tadiavinao jiaby, fa sa anao hiaraka amin'ny tsy haiko lehilahy zegny, anareo hiaraka hiaritry jaly io? Izy ka mankatia za miaccepte izy. Ino amizegny aizanao izy mankatia anao nefa izy mahatiny jaly? Non, le raha manko tsy tonga de direct fô mifahita e. Matetiky ne olo sahiragna ne managna fô be fitiavagna e. Anao hidrika amin'olo milliardaire manam-bola ary anao tsara hajaina anao satria izy amin'ny volanazy anao tsy raha mahavabe koa azy anao tretreka fa ohatra ny olo manambady olo manam-bola nefa mijaly, tsy ampy fitiavagna, ary izy mety mampirafy namanao ndraiky camaradinao hohanina ary tsy aleza miaraka amin'olo mijaly aminahy, mba hoe samy sahiragna zay mitady midébrouiller zay. Aleo koa za préfère l'amour. Magnano zegny amin'andro zao e. Ya, Zay aleoko vola. Fiainantsika ty. Misy sasany zao ty mivolagna aminao, Ohatra zao, tsy ohatra vita. Exemple andre roa i capitaine manana fitiavana anao nefa manam-bola, za préfère l'amour satria l'amour naturel, vola tsara naturel. Ary raha zay zegny, tsy tokony ho hisy olo zegny hiaraka amin'olo misy vola satria nagnino? Ça dépend nazy ndraiky. Andraso baka na resaka fitiavana zegny eto, misy olo manam-bola be zegny ndraiky are zegny ny matina jaly mijaly ry zegny tegna hoe magname fotoagna aminao sy surtout satria vola zegny anao kofa misy vola zegny fotoagna dy sasasasatra aminao, nefa zay raha tegna tadiavinao azonao. Misy izy koa fa misy vola zegny le olo, ndraikindraiky zegny fotoagna anazy sasatra azonao, nefa le maty mijaly ry ndraiky izy zegny fotoagna anazy zegny 24 sur Non, 24 za ndraiky aminao. Ndraiky amle mpanam-bola ry za vady an-tragno original, za vady, donc ok, fa raha hagnano deuxième bureau kosa, non, tsy possible. Ka sûr anao zegny hoe vady be anao nefa fitiavagna anao zegny fitiavagna le amour naturel volagninao teo azonao. Io karaha tadiaviny. Ya, anao zegny sûr fa ko vady be égal fitiavagna mahampy aminao? Arakaraka ndraiky malôha e. Ah, misy olo ny vady be izy an-tragno agnatin'ny semaine vadiny tsy Tsy mody. Tsy mody nefa izy vady be karaha zegny. Tsy voatery zegny anao vady be égal anao zegny tsy maintsy mahazo fitiavagna tegna hoe mahafapo anao. Fa io amizay koa misy raha koragniko mikasiky raha volagninareo reto hoe anao koa fa mijaly anao misy fotoagna, olo misy vola jamais misy fotoagna. Hein? Olo misy vola volagniko. Sasatra e. Sarotra fotoagnan'olo misy vola. Fa est ce que hoe anao sûr tsara fa araiky mijaly niaretanao io koa misy vola teteky anao sûr fa io misy fotoagna aminao? Izy ka zay roa niaraka nitady izy misy fotoana aminahy izy tsy ela zabaka izy, tsy zay roa niaraka namorogny fanagnana ika. Aha, zo zegny atsika zegny miresaka hoe amour ndraiky asa vola zay zegny débat-ntsika eto. Zo zegny izy koa fa mbola izy tsisy satria matoa anao tsisy vola bôka anao tsisy asa dikan'zegny. Ya, matoa anao zegny koa misy asa maro zegny, asa idiram-bôlanao zegny, anao occupé lava. Donc zegny anao zegny une fois zegny koa fa lera misy vola après agny. Na occupé Fotoagna zegny lava tsisy. Anao fa tokony manana fotoana na 1 minitra, 2 minitra anao ikaiko olo tianao vadiko. Za karahan'zao e, taraiky za monjy any vadiko e, karahan'zao vadiko e, fa tsy zegny fô tsisy raha, tsisy ninonino zegny de tsy miantso de hita fogna, ah, tsy possible. Ke anao fa napetrany an-tragno ke. Hein? Anao fa napetrany Ke an-tragno gardien ke. Zegny za mpifotretana ake fô zegny tsy possible be zegny. Bon, tanao amizay, bon, vita fa misy question raiky ty amizay zegny e. Bon, question naka. Est ce que vola zegny fait partie ny critère ilaigna izy koa zegny ampandeha relation? Izy koa zegny ia volagninareo. Ke nagnino basy na fa olo misy vola zegny mbola trompen'olo fo? Non. Atao ino fo vola agnatin'ny fiarahana? Ka tsy mampistable relation vola zegny, tsy mampistable relation, tsy avy amin'ny vola mampistable relation. Vola zegny ya ilaigny ndraiky ne vola ndraiky raha ilaigny satria le raha ilaigny andavanandro amin'ny fiainana, misy objectif anao, misy projet anao, misy zao anao le ilagna le hoe le resaka le vola, fa tsy am'le vola zegny mampistable l'amour, non, relation, non. Ah, za ndraiky Tsy voatery na tsy tsy pas vola. d'accord amizegny. Za Satria zegny deux nagnino? la fois. Ny vola zegny misy stabiliser le resaka amour voalohany. De igny amizay ndraiky koa mandrobaka azy après. Azonao? Ny le côté zegny entiko hoe mahatonga ny vola zegny misy stabiliser izy. Anao zegny koa misy vola. Anao zegny afaka na anao zegny vadinao zegny calme azonao, tranquille, satria le raha tadiaviny anao mahavita besoin jiaby igny edy mahatonga izy hoe mahatsabo sambatra. Fa mbola Ary misy kidy raha tsy andraso ampy fô agnatin'ny andraso zegny. Andraso kidy zegny viavy zegny nahatsaro sambatra zegny aminao izy milaza hoe: "Ah, sambatra za igny ara-pitiavagna e", volagniny, satria anao zegny à la fois anao gâté, anao zegny mbola voatambitamby agnatin'ny tragno azonao. Fô ndraikindraiky amizay zegny le côté négatif igny zegny, fanagnany vola igny amizay ndraikindraiky zegny hihitiny ampirafy anao igny, lasa mampijaly anao ato, satria izy misy vola zegny, misy moyen izy koa fa tsy mahazaka raha tsara ary mahita olo sexy mandalo lalagna bivobivody tonga de hoe totany vola noho ny fanagnany vola, de lasa manimba azy koa après karaha zegny. Bon, bref zegny, ny vola zegny igny zegny mahatsara matoa anao zegny zingen'olo anao boka fa niala bala, fa presque zegny majorité ny viavy zegny k'olo tsisy vola tsy mahazo azy. Matoa anao zegny vola zegny, bon, agny zegny eritreretinao hampilamigny amoronao ndraiky le olo copain-nao, fa ny amin'ny impact zegny ave zegny fanagnan'le olo miaraka aminao, fanagnan'le olo vola, le olo miaraka aminao igny zegny hampijaly anao après asa azonao. Ok. Karaha zegny. Anao d'accord amy raha volagniny zegny? Ok. Satria anao zegny izy koa olo zegny tsisy, anao tsy tranquille na fitiavagna zegny anao zegny, satria le raha izy tsy havita besoin-nao igny, ary zay mahatonga olo zegny mampisaraka le jeune amizao zegny maro be zegny tratran'ny cas zegny, le olo zegny tsy mahavita besoin, bon, ialany agny, ialany izy mandeha mitady olo misy vola re. Dikan'zegny tsy l'amour tadiavina amizegny fa le vola zegny tadiavina. Hein? Vola zegny mamay azy, vola zegny tegna important aminazy nefa tsy l'amour. Non, le l'amour zegny, ah, mieritreritra viavy sasany zegny l'amour zegny tsy mi-existe raha ohatra tsy eo zegny le vola. Non, l'amour Maro existe ka. Andraso, maro ary magnino zegny mahatonga le olo zegny Tsisy miala olo afaka miaigny tsisy fitiavagna zegny. Hein? Ary zegny matetika olo mpanan-karena aby, manam-bola aby izy banga fitiavagna zegny zare zegny tegna manky fitiavagna, tegna hoe banga zegny zare, satria noho n'igny zegny zare lasa afaka concentré amy resaka vola karahan'zao zao, nefa vola zegny, vola mahasambatra, vola tsy mahasambatra amy resaka fiainana hoe raha tadiavinao izy afaka resaka fitiavagna zegny tsy mahasambatra vola Ke zegny. Zaho tany amizegny aminao ke rotsaky magnano miaraka amy papa sasy voyage agnatin'ny avion zay, tsy sambatra rô io? Eh, mety lefa vola le tadiavina, mety Amin'andro possible izy iainantsika sambatra. zao, amin'andro iainantsika zao, ny fitiavagna voavidim-bola. Fitiavagna tsy voavidy. Andraso, azavaiko, azavaiko. Vola, est ce que hoe fitiavagna voavidin'ny vola fa Voavidim-bola. Voavidin'ny vola? Andraso, andraso. Fitiavagna tsy voavidim-bola Andraso, zegny. andraso. Za tsy agneky zegny, Ah, bon, capitaine. atsika anao zegny Za tsy agneky zegny. Ya. Za tsy agneky Azavaiko zegny. aloha, azavaiko aloha, avy anao manohitry. Fitiavagna ho za voavidim-bola satria nagnino? Anao zegny, za misy vola de vidiko zegny anao. Voalohany zegny anao zegny, premier pas za midragy anao, mety mbola tsisy fitiavagna anao, fa à partir an'le raha ataoko anao amin'ny fanagnako le vola, fitiavagna kony azo ambolegny e. Azonao? Dika zay zegny, le fait que izy zegny ni-dépense vola be zegny tam'le olo, nitsiry fitiavagna anao zegny aminahy zegny lasa tombé. Misy olo koa ny tegna hoe efa tafiditry fitiavagna fa tsy mahazo vola olo le olo après, fa efa tegna hoe tafiditry fitiavagna. Fitiavagna kony azo ambolegny e. Anao zegny vis-à-vis le raha mahazo anao agnatin'ny tokantragno, mitsiry amizay fitiavagna anao. Nefa zay inona avy any fitiavagna anazy nitsiry? Nividiny anao. Donc zegny avy tamin'ny anao nividiny amin'ny volanazy na tonga anao après zegny tombé amoureuse aminazy. Voavidim-bola. Alô valy amizay raha volagno. Fitiavagna tsy voavidim-bola. Hein? Fitiavagna tsy voavidim-bola. Satria? Satria nagnino antony fitiavagna tsy voavidim-bola? Matoa ohatra anao zao misy vola hoe izy hoe nividinao izy, vatagna anazy fa le nividinao zay fa tsy fitiavagna Oui, je anazy. suis d'accord. Izy zegny voalohany volaniko. Vidigny vatagna. Fa agnatin'ny relation ao zegny anao zegny mampitsiry fitiavagna. Anao zegny gâté Magnano agnatin'ny semblant aminao fô izy, fa izy tsy mana aiza manao volanao fô tiany fa anao tsy tiany. Andraso, hein, andraso, mamaly araiky za. Misy olo koa ne, izy niaraka tam'le olo mbola tsy tiany taloha. Anao zegny, za zegny sûr fa tsy sambanao naharegny zegny. Voalohany zegny relation zegny mbola tsy tia. Fa izy après zegny na tsy mahazo vola izy fa tegna masaky mandadindady izy mitomagnin'le olo satria lasa tia après, hoe lasa tia zegny izy. Azonao? Maro olo tratran'ny cas-ndraha karaha zegny. Hitanao ndraiky edy e, za misy mivolagna karaha ty rô, tsy haiko magnangy, misy mivolagna tsy haiko magnangy mihitsy, misy mivolagna raha karaha zay. Ah, alô fiarahagna fa zo ka teteteky azo miova tiagna fo. Karaha zegny zo azo ambolegna io. Anao ndraiky tsara tsy haiko edy e. Za malôha taloka za mbola nianatra. Nisy olo niantoko za, tegna tsy tiako izy. Jusque za nisaraka izy, tsy tiako fô izy. Andraso. Tsy tiako bon, jusque raha anatin'ny hafa raha zegny. jiaby tsy Andraso, tiako fô izy. atsika zegny dirantsika amy resaka fomba malagasy. Tsy Fomba tiako. malagasy zegny, Magnano zay. fomba malagasy taloha zegny Sarotro andeha. miaraka amin'olo. Tsy niova za, tegna tsy tiako izy ka fa avake za karaha regny fa karaha raha mangororo vola za. izy. Na za ioriko izy amin'ny vola, fa vola zegny edy izy mirabe za. Za tsy sambatra feky. Hitanao ndraiky lakambiedy misy ndraiky marigny anao zao ty mifinance mare hoe aminany magnaboaka vola, misy manafo jikojikôry tsisy vola ry mamangozy bôjo. Ya. Hein? Ya, Satria regny igny zegny ndraiky fa za zegny bon, le hevitry araiky taloha zegny mbola tohizako fô le hoe fitiavagna azo ambolegna, le olo afaka miaraka amin'olo tsy tiagna aloha, après izy lasa tia. Le fomba malagasy taloha, atsika taloha zegny, surtout viavy, tsary managna choix amle olo iarahana. Olobenao fo magnamia. Olobenao fô misy olo anao miaraka igny zegny mahasaky ma antaogno, tsy haiko hoe mifagnantitra zegny vadiagna Taloha ary lasa zegny. tia. Dikan'izay zegny le raha zegny miexiste baka, raha zegny miexiste hoe anao zegny tsy tianao le olo, fa à partir anao miaraka aminazy zegny mitsiry fitiavagna. Donc zegny anao zegny izy koa olo zegny vogno zegny anao hiaraka aminazy, vitanao zegny mampitsiry Marako fitiavagna. miaraka amin'olo tsy tiagna io. Za amizay mitany aminao, tsy haiko mahola tamin'ny fotoagna zay kena ibasanao nagneky fo basy sa noho ny vola io nampagneky anao? Anony zegny edy nampagneky za tamizegny, amy vola izy niantoko za fianaragna ana. Ke tsy niova sentiment anao? Ehe, nandeha taono zay niaraka, fa za fa niala izy, tsy tiako ary jusque niala izy mbola magnampody za Ny fa ka tsy mety tiako. possible amizay izy, à la fois izy misy vola, fa ny besoin ilainao amin'ny amour, resaka affection azonao ia, resaka Ka olo désir misy vola sexuel. baka tsy azahoanao izy zegny, fa juste hoe izy mitôrogno vola anao fa ifokofaka Bon, andeha agnamia zay satisfaction zegny izy raha fa izy tsy miraharahanao. Tsisy zay fo, tsisy Ia, zay. anao fo mifokofaka magnano ohatra zay ke zao hoe ohatra za zao miantoko lala, ohatra za exemple, za mipaye lala, za mi tranquille ka fa izy fa mifokofaka magnano raha jiaby Anao tsy lasa de za tsy ratsaboky za. Bref zegny le raha zegny, anao zegny ko misy vola nefa amizay zegny vitanao zegny resaka fitiavagna zegny vitanao ko amle olo, possible zegny voavidy zegny izy après zay zegny amin'ny conclusion le raha asa azonao, satria nyteny anao zegny hoe anohon'ny izy zegny vola misy, fa anao zegny tsy de jireny loatra anao zegny resaka. Sady boka tsary niaraka anao ke misy viavy misy vola io plus lazy ke anao, ke possible anao mourir aminazy non kosa, fa juste vola io fô mampifanigna anao, fa tsisy idirany hoe fitiavagna zegny. Fa io fa anao ka mahazo ino raha voavo hely, ka fa tsy mahazo ino rombodrombotro lava anao, tsy possible zegny. Mety misy condition zegny tsy tafiditry agnatiny ao, satria izy volaniko zegny anao zegny niaraka taminazy zegny par intérêt volanazy, fa ny condition ilainao zegny amin'ny resaka amour ndraikindraiky zegny mbola izy misy vola ndraiky mahavitavita par rapport amin'ny tovolahy ry. Tsy logique. marina. Andraso, raha ohatra zegny za zegny misy vola, ataoko hoe tsy raha voatery antidahiny misy vola zegny, tsy raha voatery azonao. Ndraikindraiky za jeune ke 25 ans ty za fa misy vola azonao, anefa zegny debantsika resaka amour ndraiky vola. Za zegny misy vola, mahavita migatenao, nefa ndraiky anao zegny amin'ny relation ntsika zegny, amin'ny fiarahana zegny agnaty leo agny, vitako koa mampirévy anao tsy maintsy love fo aminahy karaha zegny. Ny problème tsika eto zegny, comparaison zegny rehefa misy vola égal antidahy na antibavy zegny fô, fa misy olo manambola izy mbola jeune, afaka vidiny zegny amin'ny volanazy, après anao amizay zegny mahafapo tsara anao amin'ny fitiavagna amezany anao agnaty le anao tavela fô. Magneky zegny anao, tsy haiko moa. Arakaraka, misy ndraiky baka misy mahay magnano zegny marigny zare, misy tsy mahay. Ohatra raha magnano zegny. Bon, fodiana fo ndraiky koragnanao zay, fôtony anao fa Lavalava koragna zay. Fodiana fo ke ino zegny raha tany raha nitsakarainao tamile olo niantoko anao tsy nety naboakany anao io, ino zegny Fitiavagna ilaiko ndraiky fotoana. Izy manambady agny, izy tsy afaka mandraminao ake ka tsy par weekend fogna anao mijedigny manokana ake anao. Ke anao tsy mizaha, tsy haiko, lehilahy fotoagna io zegny miremplace izy io. Anao boka bokona anao volanazy, anao tsy afaka mipetriky lala agnatin'ny trano hoanigny ifeny. matsagna masera ah. Eh, za ndraiky marafa avy nohaniny tsy hainy izy avy tsy foranao lafa. Eh, io tsy hay. Amin'ny fomba io lala Io tsy hay. comprendre fa tsy mahay zegny. Non, raha io mifody fô koa fisasanao zegny izy io lasa azonao, anao zegny anaoviny lel'olo hafa, anao tsy niseky tsy ino zegny izy zegny misy Marary odeur foana, mipetraka marary mipetraka. foana, tsy mety amina. Bon, Zegny tsy mety zay zegny tsy singiako. nanaovanao fa tsy hoe izy Zegny za ro ty tsy misegny satria na tsy hitany raha za karaha injeny eritreritrinahy za hoe tsy mety raha ataoko ty, olo miantoko za mivivre za ndraiky hoanin'olo ary io marary foko raha atao aminahy koa zegny mba tsy zakako. Satria amle raha tsy ampy baka tsy maintsy finoagna zegny ty banga. Non, ny aretiko malôha efa tsy zakako, za niala, tsy izy niala za fa za mihitsy, ary jusqu'à amizao izy mbola magnampody za fa tsy mety aminahy ialako izy vadiko, non, tsy mety. Ndraiky saky novolagna fa Sady anao sarako. Isarako vadiko anao leko andragno. Ary anao zegny mety ho gâté ary mety hanana fotoagna lava zegny satria lasa vadibe anao. Za ndraiky Magnino boka anao tsy miditra? Mavositra ivaliana aminahy, ivaliana voala aminahy karaha ataoko amle madamo andragno ao boka zay. Zay tsy Atsika manko de hitanao, anao zegny kofa mandiniky fitiavagna izy kofa hoe effet côté négatif zegny anao tsy Izy koa tafiditra baka fitiavagna. de vadiana hitanao avian'olo araiky hoe magnano deuxième bureau le vady an-tragno le ivelany ka raha angalagna ka dila masiro. Masiro raha angalagna fotoana tsy ampy dila masiro. Ke anao zay mieritreritra ka le anao le tiany be ivelany aty alaina an-dragno anao hitovany igny. Non, teteko izy hoe baka izy mahita fa anao hitany isan'andra. Anao le ivelany tsy ho hitany isan'andra anao e. Igny matsiro aminjay igny. Impossible kosa za nagnano deuxième bureau ka hiakatra premier bureau zay jusqu'à la fin, non. Impossible. Izy io ma tsy ambarako hoe fa mahatonga anao zegny miezaka magnano effort zay baka anao mahay tianao koa ny baka anao hiova premier bureau, tsy zay ma objectif amizao? Tsy agny e. Ino ary? Ino fo objectif-nao deuxième bureau ino vola boko amizay gnagny ino amizay? Eh, anao boka tsy possible zay anao andeha mpisaraka olo zegny tsy mety e. Anao andeha mpisaraka olo ialana anao tsy mety zegny. Tsy mety zegny. Tsy mety na tsy possible, za tsy magneky zegny. Ary anao ndraiky izy kofa tsy tena mpisaraka olo tsy tokony miditra deuxième bureau feky. Nagnino? Tsy tokony miditra deuxième bureau feky anao. Izy koa kony. Misy lalahy baka de mandregny izy tsy mivolagna izy tsy manambady e. Misy mivolagna divorcé tsy haiko nanan'io nanana. Anao fa tafiditra amizay après izy mivolagna anao boka tsy tsoaka zegny. Anao fa ke feky anao. Fa mipetraka ke feky anao. Ary anao zegny eritreritrinao voalohany zegny izy satria izy nivolagna taminao zegny hoe izy tsy manambady, donc zegny eritreritrinao zegny premier bureau tamizay. E ve za Ary magnino amizay zegny anao zegny kofa mipakatra amizay amin'ny bureau, amin'ny premier bureau anao tsy mandeha? Ka za mavositra ivaly Ka tsy anao izy nanzengy anao volaniko nilaza tsy nanambady, donc anao kofa miaraka aminazy égal premier bureau anao zay hein. Magnino amizay ndraiky izy fantatra anao amizay nanambady ary ihany vadiny anao mipakatra ake amizay anao tsy mandeha? Za tsy magneky. Tsy kefy. Ah, pa za tsy magneky. Misy situation raiky amizay ty karaha atao par rapport volagniny koragnan'ny lakamby io fa fitiavagna vao vidin'ny vola. Ke nagnino rô tsy haiko magnangy sasany io? Ya, rô misy tsy haiko lehilahy maty nijaly iarandro. Avô rô manambady vazaha amizay. Hitanao vazaha iarandro e, ity randro. Vazaha iarandro ity randro boko mamelogno rô. Nefa rô amizay misy tsy haiko lehilahy hafa ambadika any tiany fôndrô, igny amizay ampinandrô volan'ny vazaha io. Anao mivola fa ke nagnino izy koa vao vidin'ny vola fitiavagna io volagninao. Izy koa vao vidin'ny vola mary tokony tsy iarahana eky boka tsy haiko lehilahy io ambadika angalany affection fa tokony midoko amin'ny vazaha io fo izy. Ty raha ndraiky marigny vazaha io. Ya, fôtony rô magnano capable mitarika amin'olo tsy tiandrô. Ya, magnano mariage. Ya, agnanaovagna mariage. Bon. Izy mamaly voalohany bôka. Ah. Ya. Ataoko raha mandeha ty alifaso. Ya. Tiany marigny. Ty hoe ty raha ny vazaha io. Ya. Idoko izy amin'ny midoko izy amin'ny tragnon'ny vazaha io. Ya. Fa izy misy tsy haiko lehilahy ambadika agny. Igny tegna mpanambitamby izy, mpagname azy affection, fagnanaovana tegna fitiavagna ilainy zegny amin'ny tsy haiko lehilahy io agny. Ke anao amizay mivolagna fa fitiavagna vao vidin'ny vola. Izy koa vao vidin'ny vola basy nagnino basy le tsy haiko magnangy io basy mbola misy occupé tsy haiko lehilahy io fo malgré que izy fa misy vazaha zegny misy vola nitirahany baban'ny zanany vazaha io. Ya. Nefa tsy tiany. Izy mamaly. Vas-y, vas-y. Za malôgna kafa olo nitirako nanaovako mariage fa tiako e. Donc fa tsy possible zany tromper izy amin'olo hafa. Ke ino zay fahitavanao ro tsy haiko magnangy magnano raha zegny réalité edy e. Atsika tsy hanonona hoe atsika tsy hoe tsy Mety volana olo. Nindrare maro ndraiky viavy magnano raha karahan'zegny, magnano mariage amin'ny vazaha, miteraka amin'ny vazaha, Nefa resaka tsy tiandreo. Miaraka ya tsy tian-dreo nefa miaraka amina gasy na exemple tsy haiko ino, resaka papier zay karaha malaza amizao, papier. Papier. Papier le mpitragna andafy, andehanana andafy exemple, après misaraka zare, misaraka amin'ny vazaha ohatra hoe efa mahazo taratasy jiaby zegny, donc après ombagna amizay magnano misaraka amin'ny vazaha io, après magnafitry lalahy gasy avy aty mandeha andafy agny. Igny zegny intérêt boka igny, par l'amour intérêt zegny. Par intérêt tsy haiko ino, fa tsisy hoe misy objectif zegny agnatin'izy io koa fa tsy tegna fitiavagna zegny le raha fa karazany hoe misy temps le fitiavagna misy tambiny zegny. Ka fa azoko raha karaha ty amontegna zegny izy hagnano foko faka mamory bon devant boka zegny mampiatsara velatsihy. Magnano foko faka izy hoe vazaha ty amizay vazaha boka de le tia raha ka fa oui de oui zegny amina vazaha tsy mampiatsara velatsihy zegny vazaha eritreretina amizay le vazaha bon ty zegny tia za mary magnano tous les moyens amizay izy ke après amizay ka fa azo ny taratasy jiaby bon magnano misaraka mitady problème amizay drako ty any misaraka satria efa azo ny raha nitadiaviny après izy magnafitra lalànazy gasy avy aty amizay magnano vadiagna zare votsela maromaro mihitsy viavy magnano raha karazana raha magnano zegny nefa ndraiky tsy hain-jare ka ndraiky lalàna indesin-jare ty kao Fa misy viavy afaka ka iarahana izy ty ambadika Mihina ao vola fô, ya mihina mihinam-bola Ya. ty fa tsy hain-jare ka Vola fa hohaniny raha magnano zegny fô. Ya, Lovaigna tsy hain-jare ka fihinanam-bola. fa ah izy vadiko zegny ao karahan'zao tsy hain-jare nefa. Tik par message fo zao vadiko e, nanana mitady ka lalahy ty ao mahazo koa izy akagny, misarika ka magnafitra le tiany ka ohatrany raha magnano zay. Tsisy varany. Karaha hitako hoe mandroa. Samy mihinam-bola fô zay ndraiky varany, samy voky. Fa ny aminah olo ka efa nataoko mariazy, vadiko ni accepteko natao nanaovako mariazy devant public, tiako izy zay, donc tsy possible eky zaho andeha hiaraka amin'olo hafa. Non, izy ka fa tsy tiako za fa tsy andeha hagneka andeha hagnano mariazy aminazy di tsy saraka mandrikizay agnatrehan'Andriamanitra za tsy hamitaka olo karaha zegny. Ah, le fitiavagna voavidim-bola izy zegny misy tony. Ya, anao boka vola fitiavagna voavidim-bola. Ya, za zegny bon, maro tsy haiko magnano miaraka amin'ny vazaha, nefa misy manafo maty mijaly amin'ny quartier mamafofoko rô bôjo. Voalohany zegny ny fitiavagna voavidim-bola, zay zegny hevitry mbola tsy mivadika jusqu'eto. Satria izy afaka vidina izy fa misy condition. Anao zegny misy raha vidinao zegny, misy condition zegny mametra azy igny. Raha ohatra zegny le olo ataoko hoe fitiavagna voavidim-bola, vidiko zegny.